Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, ankafaliana hatrany manoloana anao ny mety ho toetry ny andro indray amin'ity voalohan'ny herinandro ity. Ao anatin'izay ary raha ny tombatombana dia ny tsokan'ny alizay malefaka no tena handrafitra ny toetry ny andro saika amin'iny herinandro miditra iny, izany hoe ny andro maina sy ny masoandro mibaliaka aloha izany no tena hibahan-toerana ao anatin'izay herinandro izay amin'ny ankapobeny, ankoatra ny aty amin'ny manodidididina ny morontsiraka avaratra atsinanana aty no mety hisy tandrifin-drahona miserana sy aty amin'ny atsimo atsinanan'ny nosy aty. Hojerentsika avy hatrany ny mety ho toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka. Ho an'ny rahampitso maraina izao dia ny andian-javona no maharitra ny toetry ny andro, ny vao maraina taran'izany aty amin'ny afovoan-tany manontolo. Aty amin'ny manodidina ny Ambatosoa sy Antalaha aty no mety hisy tandrifin-drahona kely miserana ao anatin'izay vao maraina izay hatrany, fa ankoatr'izay kosa dia masoandro mibaliaka no tena hibahan-toerana. Tolakandro kosa indray dia araka ny tahantsika dia mibahan-toerana ny masoandro mibaliaka manerana ny nosy, ankoatra ny aty amin'ny morontsiraky ny Diana sy Sava ary Ambatosoa sy tapany atsimon'i Sava hatrany no misy an'izay orana tandrifin-drahona miserana izay. Raha ny tombatombana mahakasika ny maripana ho an'ny rahampitso ary dia manodidina ny 24 ka hatramin'ny 26 degré celsius no mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Ny morontsiraka atsinanana kosa dia mihoatra ny 30 degré celsius, manodidina ny 29 ka hatramin'ny 34 degré celsius ny morontsiraka andrefan'ny nosy. 35 no mafana indrindra manerana ny nosy, Maevatanàna, Antsohihy ary any amin'ny tendrony avaratra no ahitantsika izay. Ho an'ny talata kosa indray dia mitoetra hatrany ny andian-javona ny vao maraina amin'ny ankapobeny aty amin'ny afovoan-tany. Ny morontsiraka atsinanana kosa dia aty amin'ny manodidina morontsiraky ny Fitovinany sy atsimo atsinanana aty misy tandrifin-drahona miserana ny maraina, indrindra fa ny vao maraina moa izany. Ny ankoatr'izay dia masoandro mibaliaka hatrany no hibahan-toerana. Raha ny tombatombana ho an'ny mafana ary dia 23 ka hatramin'ny 25 degré celsius mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, 29 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka atsinanana, 31 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny nosy, tafakatra hatramin'ny 37 degré celsius any Antsiranana any. Amaranantsika ny toetry ny andro any Alarobia, mitoetra hatrany ny andian-javona ny vao maraina any amin'ny afovoan-tany sy atsimo atsinanan'ny nosy rehetra rehetra iny. Tandrifin-drahona no hita aty amin'ny faritra Fitovinany sy morontsiraky ny atsimo atsinanana ny takariva, mibaliaka kosa ny masoandro ankoatr'izay. Ny maripana ho an'ny Alarobia aloha dia manodidina ny 23 degré celsius ny aty amin'ny afovoan-tany no mafana indrindra, 29 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka atsinanan'ny nosy ary mihoatra ny 32 ny morontsiraka andrefana manontolo. Any amin'ny tendrony avaratra hatrany no mafana indrindra ho an'ny Alarobia, 37 degré celsius. Mankasitraka anao ary nanaraka izay hatramin'ny farany aho dia manasa anao moa manaraka hatrany. Veloma tompoko.